Sticks making music. Lava ianao nefa tsy voatery tsy ho tafiarina no avy azo amboarina. Miady ianao satria manantena ka mila miaritra lalana sarotra. Misy fotoana lavambany tsisy fanantenana tsony, zay zavatra nikasaina ny kebona ny akamarony. Rehefa manao jery todika de kivy mitanondrika, zay raisina de potika, save misy mpamorika fa tsisy fahazavana, tsy mety mba tafiakatra ny ao an-tsaina mazana. Andriamanitra mba miangatra ny anio tsisy azo raisina, lasa ko mangidy no avy mbola maizina ny masoandro efa dify, ny saina efa kivy, de zay natao tsy vita na nadaboka satria tsisy sanjila sady ny vita na nangarika, de ny saina efa barika hoentsika natao hiaritra nefa afadio ho tanjaka reo ratra na namarika ny kivy aloha fadio ny zavatra misy dikany. Mety hoe tany amin'ny rano tsisy trondro ianao namitany, ekeko hoe mavaivay mitady vola mianika ny tapy tendrombohitra tsy mora, ny tany feno fitaka, ny marina tandrovy fa ataovy motivaka ny zanakao manofy no avy nijerena mba ho tsara noho ny anao. Manaova soa fiverina foana zay omenao io masoandro hiposaka fenao mila miandry matoa ianao zay potraka de mbola mila miady tsy kapoka fa kotrana reo olana mianjaty fiaretanao midika ho fandresenao sahady, yeah. Lava ianao nefa tsy voatery tsy ho tafiarina no avy azo amboarina. Miady ianao satria manantena ka mila miaritra lalana sarotra. Rabainareo efa tsy eto tsony fa mba jereo ny fiainanao vokatry ny herimpony, ataovy motivaka hoentinao io miady fa tsy hoe voalavo indray de hamofo sahady, tsy hoe mamofo tamandra fa fahasambarana any ambadika ny be de be ny miandra misy efa nodimandry fa matonala ianao melonareo de satria olo mange ka toizana zay tsy vitanareo, nareo mitazana azy eny amin'ny kitana avy eo raha misy hoe tsapanareo tsy ampy vitana meo satria zay fanirinareo de vitanay reo na fitadiavana aza sarotra tsika koa natao hiaritra dezaka be sady lavitra miady anefa vao misalotra amboare raha vita dien'izao aloha de amboare no avinao de mba mametra tantare fa tsisy hoe toe voahositra no ambany tsy maintsy ho mpandresy ianao fa mila miady lesy ianao raha tsy efa tafazamela fa iroso mbola melana. Lava ianao nefa tsy voatery tsy ho tafiarina no avy azo amboarina. Miady ianao satria manantena.